Miarahaba tompoko lahy finaritra, tompoko vavy, ankafaliana hatrany no anolorana anao vaovao mikasika ny mety ho toetry ny andro indray ho an'ny larobia alakamisy ka hatramin'ny zoma ho avy izao. Ao anatin'izay ary dia tombanana hisokatsokatra indray ny lanitra amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilany atsanan'ny afovoantany iny raha ho an'ny tontolo andron'ny alarobia sy ny alakamisy. Izany hoe mety hisy izany ny andian-javona ny vao maraina fa tombanana any amin'ny zoma hariva kosa mankany amin'ny sabotsy sy lahady any dia Hiverina indray ny tsoka ny alina izay, hangatsiatsiaka ny andro, saika ny tontolo andro no ahitana rahona, indrindra fa aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany aty. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina dia tombanana hisy andian-javona mitsokotoko aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany manontolo sy aty atsimo atsinanan'ny nosy. Mitohy hatrany aloha ny orana miatoato kely aty amin'ny Antalaha sy Ambatosoa sy Analanjirofo ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Ny ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia misy tandrifin-drahona kely miserana aty amin'ny Antalaha sy morontsiraky ny Ambatosoa ary Analanjirofo aty. Ny ankoatr'izay kosa aloha dia ho maina ny andro, saika masoandro mibaliaka hatrany no hibahan-toerana. Eo amin'ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia anodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny Afovoantany, mangatsiatsiaka ny maraina, 8 ka hatramin'ny 9 degré celsius. Morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra. Ny morontsiraka andrefana manodidina ny 32 aty amin'ny tapany avaratra, somary milatsaka aty Toliara aty, mandrahona ny andro saika ny tontolon'ny andro, ary dia ho tafalatsaka hatramin'ny 24 degré celsius ny mafana indrindra any atsimo andrefana. Toy antsika hatrany ny toetry ny andro. Ho an'ny alakamisy kosa indray dia mitoetra hatrany aloha izay andian-javona izay raha ny maraina amin'ny ankapobeny vao maraina. Tandrifin-drahona miserana ny alina no hitanao aty amorontsiraky ny faritra atsinanana. Ny masoandro mibaliaka kosa no hibahan-toerana aorian'izay. Ny maripana voavinavina ho an'ny alakamisy. Manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Tafalatsaka hatramin'ny 7 degré celsius kosa any Vakinankaratra any ny vao maraina. Ny manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 kosa mafana indrindra morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana, somary ambanimbany hatrany aloha ny maripana vokatry ny fandalovan'ny rindrin-drahona aty amin'ny atsimo andrefana aty, 23 no mafana indrindra. Manerana ny Nosy kosa dia any Mahajanga any 33 degré celsius mafana indrindra sy Maevatanàna ary Antsohihy. Hamaranantsika ny toetry ny andro ary dia ny tontolo andron'ny zoma kosa indray. Ahitana orana miatoato avokoa ny morontsiraky ny faritra atsinanana manontolo iny, miainga aty Antalaha ka hatraty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty. Somary mandrahona ny andro ary mety arahana herika aty amin'ny Alaotra Mangoro ny rantsan'ny afovoantany, indrindra fa ny takariva moa izany izay. Ny ankoatr'izay dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana ary dia hisongadina ny fidinana aty amin'ny afovoantany 19 degré celsius ka hatramin'ny 18 eo eo, mafana indrindra. Ny maraina mangatsiatsiaka hatrany, atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius mafana indrindra. Aty amorontsiraka andrefana, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 33 degré celsius, efa manomboka miakatra ny maripanan'ny atsimo andrefana. Any amin'ny faritra Sofia, izany hoe Antsohihy ny mafana indrindra, 34 degré celsius ho an'ny zoma. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, dia manasa anao hatrany moa ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.